hoarainao mandritra ity herinandro ity eto amin'ny Radio Plus. Herim-pombehivavy. Tantara mitohy nosoratany Ajarandriamanalmanana. Ireto avy ireo nanome aina ny tantara: Prise Karakotoarmanana, Felan'Andriamalala, Romi Armanana, miaraka tamin'ny Ajarandry sy Lydia Arlala. Nanantotosa Ajarandry. Andro fahatelo. Ndry fa tsy dada very mivoaka miaraka amindroneny to avy eo amin'ny tsenry izany. Ie, teny dady io. Ary dia mavesatra mihitsy ry zareo izany a. Marina tsy efa arinareo polisy ireny tanterana miditra ao anaty fiara ireny. Jereo angeza amin'ny fiedinedin'ny to e. Ny tanaka vava mihitsy ny olona manodidina mijery azy. Dada moa amin'izany dia manoatra no reministra ireny. Dia aiza daholo ary izao no mahitana ny tovola'ny robarobany tony. Mandeha tsara kosa angamba ny aferandry zareoko. Fa na izany aza, mino fa misy idiran'ny volany dady izao a. Ka raha moatriny isam-bolana ve tsy misy tonga ao an-trano. Ary maninona moa izay mihitsy ndraso sady fa mbola lasa niverina indreny ny tosy le zanana. Dia tsy fantatra tsony moa izany ary dada ny lavantranonao. Enao nge manana vady aman-janaka e. Kialaravo, fa nga tsy mianatra indray ny tomborendreny ety Analakely ry tony. Sa efa tapaizana? Andi hianatra mihitsy ary dada fa mahita ndrendrarendranao amin'ireto olona tsy miasa saina amin'ny hoaviny reto a dia malahelo ny foko a. Mba misy eritreritra avy ianao ry dada e. Ka tonga nanatra ny ray nahitany masoandro konga hono zato manam-pahaizana zandriny. Sa mitsiriritra ny fiainako dia mandalo aloha angatabola. Mahonena ianao ry dada. Fa maninona raha mba mijery izay efa rany? Tsy anjaranao no aviko ry kialan'ny tia. Ary aza mifampiteniteny fa efa samy olo-dehibe. Tsy mba mampalailanao ve ny zanakao tsy misakafo maraina fa tsy maintsy mamonjy ny fianarana kibo tsy misy nininina e? Dia tsy mampaninanao no misaina hoe ny vady aman-janakao no lazanao tsy mihinana riva fa mandry fotsy. Manginy fotsy ny filanady sy ny SOS teny ary ny latsa ataon'ireo mpiretam-po aminao sy ny tarana isan'andro. Zao no lazaiko anao e. Rehefa tsy ampy anareo telo mianaka ny volam-pidirin-drerinareo dia mba mampiasa saina. Mandehana mitady asa amin'ireo diplôma miantrandreo e. Jereo nge zanak'olona e. Inona ny tsy ananany zao? Ka ny fianaranay mbola tsy vitako. Hay, dia ilozo miaka eo ary zaniko. Aza manantena natsony aloha e. Rehefa tsy mavita ny reninareo dia asay tonga mangataka tapaka pokisa maraina any amin'ny ranabavy. Amin'izay tsapany tsara fa ny fianakaviako mbola ambony noho izy. Atovy tonga ny amin'ny tsara zany afatro zany e. Eny ary misotra dada fa mba mangatatsodrano aminao fa misy inona hanambady nga. Efa fantatro e, tsy vitandra miantatsony dia nampanambadiany lehilahy manam-bola. Tsy miasa saina amin'izany aho e. Mandehana rehefa ny fivarotana anao no mampety ny fiainanareo menakavy. Ka tsy zany ry dada fa Dray atreo aza tohizana tsony. Raha hoe hitady vola nampinanaovana mariazy aloha dia tsisy. Rehefa tsy mahavita mitokantrano amin'izao raha fidy tsy mamoaka vola mihitsy amin'izany. Dada, zavatra fa mihitsy nge zany fa avy aloha aloha mba hiteny e. Tsy mbarahana izany aho ary mandehana fa sao dia voako raha nabavika ho tezitra eo.
ampendriva ireo valizy anankiroa ireo za mieritreritra hoe sao dia tokony ampiana valizy hafa anankiray ary retsy akanjo rehetra mantsy zao ohatra mbola tsy tafiditra nefa mikahesy mibokindria raha mbola tsy maintsy ampidirinao koa. Ravo maninona fa inona ty mahavariana andry e? Inona malasa sain'andry io? Ka tsy misy ina aritsika fa mieritreritra no avitsika fotsiny ka aza lefa amin'izany aloha ny sainy e. Ny fianarana sy ny asa ataondry any an-dafy any aloha ifatohana tsara rehefa tafita tsara indri dia ho hitantsika miandalana eo zany. Ka ty dada angeny tena manahirana ny saiko e. Dia ohatr'izao foana ve zany ny fiainantsika? Ravo ny fiainan-dady zany efa vita zany e. Ny andriatrehana marina fa araindry nefa tsy afaka hiandra ny fiovaniny no avindry fa ao aloha e ataovy izay idirany reto atao anatin'ity fa za dia hitady valizy anankiray hafa tsy atonona mantsy retoko efa mitelonge zao e. Nareo ony tsy maintsy tongeny vato amin'ny valo. Marina izany mandeha anary aloha e. Any amin'ny tojo le namalahy ino mitady za andra ninety fa tokony efa iverina izay na anaty trano ilay zatra teo. Tsofirano ary niny dia mba ho eto ambavaka ny zavatra rehetra kasaiko atao. Mametoky anao fa tsy maintsy tafita raha ataoko aninina ny dada ny toetra ratsy sy ny fitiavan-tenany. Tsy re anaka aza manao an'izany ianao fa rainao foana iny ny tokony ataontsika ary zao dia mivavaka ho azy mba hiova izy. Tianeny tiako efa reny veny ataony ianao dia mbola omena famindrapo ihany izy ndraindray koa angerineny na ny ataonao ary mahakivy anay menaday ihany. Aza atao mahakivy anareo re zany tadiva ny zavatra rehetra ataony misy farany avokoa e. Ary na mbola velona sy miaina ato tany dia tsy maintsy hijinja ny vokatra nataony daholo. Ianao nienatra ny tany mamonina ny andeferaanaoko raha tsy nanaiky an'izany rehetra zany zao ianao mety efa lasa lavitra ny fiainantsika. Maninona nefa raha tonga dia mangataka divorce ampisaina izay tenineny izay ritsika. Tokony ifampitondram-bavaka tsika fa so zany indray no ampifanolana anareo mianakeo. Zany mihitsy Ravo mitsodrana anao mahavita izay atao dia ataovy izay mahatafita anao mahaiza mandresy ny sakana fa tsy maintsy misy zany eo amin'ny fiainana. Ary mandehana amin'izay fa efa miantso masery efa ampititretana angamba nareo. Andeha ary aza malahelo fa tsy maintsy mbola ho avy ny marainantsika. Ndao ary dia maheresy zany zanako izany efa ho efa-bolana izay no nandehanany Ravo fa zary mangina mihitsy hatramin'izay tsy nateo azy izay soa ihany fa nisy amin'ny masera mba manatitra vaovao momba n'ilay anabaviko any an-tany lavitra any fa raha tsy izany angamba dia tsy haiko intsony no nahazo anaisineny tato. Salama tsara hono izy ary mandroso koa ny fianarana sy ny asa taony. Miady rery ilay anabaviko any. Za ty tsy maintsy mbola mamarana fianarako eny Ankatso. So ihany aloha fa efa nisy orinasa andray anahy no fianarana asa ao aminy. Mino fa tsy maintsy ho raisindry zareo hiasa rehefa vita ny 3 volana nanovako ny formation. Sady ohatry mba tsaratsara karama ihany le iziko. Eny ty miezaka manafina ny alaheliny anjanany fotsiny fa tsy karotra ihany indraindray ny ranomasy kely milatsaka amin'ny takolany rehefa miresaka ny Ravo izay mianaka. Dada indray indroa izay mba nandalo teto nandritra izay 4 bolana izay. Tsy zaka ntsony ny miaina ato fa
naleo mifindra trano any amin'nento mihitsy. Dia tena mahafo ny vady aman-janany tanteraka mihitsy le lehilahy iny ka. Ary andrasy fa misy mandondony zany. Ho avy eo. Ay dada. Fa ahoana? Iza ny tadavinareo? Ombokisany lahy. Tsy elany dia davy fa nireny lahy. Ao izy. Ka tsy eo izy fa lasa nivoaka anyko. Nisy komandon'olona tsy maintsy nateran'izay fa tsy mila mifanazavany lahy. Sady tsy resaka betsaka amin'ny lahy koa ny atongavako eto fa ty misy an'ity taratasy ity dia asay vao sinsonia fa ilaiko farak'izay maika hoe rehefa vita dia asaiko alain'le mpiasandrineny toy io ihany rariva. Fa ino tiry dada? Tsy misy tokony anontaniany lahy anahy zany e. Tsy misy idirany lahy zany. Ary farany za aza tsotsoina hoe dadadady zany manomboko zao. Mazava? Mazava ka. Dia tena za mihitsy ve ny ao an-tsain'le rangahy iny. Tena marikiri koa na mijery azy ary. Aleo andeha ihany koa fa saika niakatra mihitsy ny tany anatiko rehetra tany ny eno azy. Ary ndraso hoe jereny ty taratasy ty. Fa taratasy avy any fitsarana nge ty. Taratasy fangatahana divorce. Dia sahany dada ve nanao an'ity e? Sahany nisaraka amin'iny. Ary eo ka fa mazava. Misy vehivavy manadala azy zany any fa tsy derineny to loatra. Raha tsy izany mantsy tsy hanao an'ity izy. Ary aloha tehirizina ato ty fa rehefa tonga neny izay vao asehoko azy. Ahoana indray re zao fo mila zanany ty amin'iny. Renareo teo Erim-pombehivavy. Tantara mitohy nosoratany Ajarandriamanalmanana. Ireto avy ireo nanome aina ny tantara: Prise Karakotoarmanana, Felan'Andriamalala, Romi Armanana, miaraka tamin'ny Ajarandry sy Lydia Arlala.